Chez Kipli, nous voulons que vos nuits soient plus saines et naturelles. Le matelas Kipli associe le latex 100% naturel au coton biologique. Un confort unique, sans mousse synthétique ni traitement chimique. Reposez. Hay ve nareo fa tato? Bonjour, bonsoir daholo ô. Tsy any fa tsy nanao fihetsika hafahafa an. Bonsoir daholo tompoko. Ndao areo. Andao areo. Tika nanao fihetsika hafahafa tao tonga de vita an. Ndao ary, ndao ary an. Aiza ary, ndao. Goodbye mon frère. hisaraka mandrakizay. Tsy magnino fa veloma e, tsy mampagnino fa zamanadino. Tsy magnino fa veloma anao, samy tsara e. Samy tsara e, aza tomany. Samy tsara e, aza manadino. Samy tsara e, izao aho tsiaronao. Samy tsara e, izaho mbola namanao. Samy tsara e, goodbye, goodbye. Samy tsara e. Samy tsara e, goodbye my sugar. Aza manadino. Ie, salama daholo tsika rehetra. Sa Wait, mom, before you check out, mifampiarahaba tsika amizao, manonona mbola tsara ary akory aby, akory lahandry. Salama tompoko, salama va ary tsaratsara tsy ambakana ho an'ny andrinda mpandova. Miala tsiny fa tary tsika androany satria araky ny teneniko foana hoe izy ity manko tsy hiasa fa natao karazana hoe redevabilité ihany ho an'ny firenena. Tsy maintsy mamelom-bady aman-janaka koa na izany ary fa tsy noho ny antony maro samihafa fa tara zany ny fotoana, ny asa sy ny karazany tsy maintsy nojerena ihany koa. Fa le jour angamba ity mahamelona de mety hoe tsy maintsy mara-potoana am'izay ora zay. Bon, ny vetikevitsika androany a dia ilay resaka va PPN 20 bateau. Ah, de resaka ihany koa tsika nazava an'le le trophée azon'ny filoham-pirenena. Anareo eo avy manoratra f'efa any anatin'ny saiko any le izy fa de efa hazakazaka tsy araky ny tamina hoy ny fiteny zay no anenjehana an'ity fandaharana ity satria azonareo an-tsaina ve fa raha tsy manao indray mandeha eto fotsiny a araky ny fotoana ifanaovantsika dia efa zavatra hafa no mety ho valiny na mety ho zavatra aparitaky ny olona. Zao tsika miatrika foana, tsy mba karazan'irony le hoe on se défile devant ses responsabilités zay. Hiresaka atsika ny amin'ny tatasika ny ifandraisan'ny football sy ny politika. Ifandraisan'ny football sy ny politika. Ah, ndao ary alefa hira anankiray aho. Izy ity hira ity dia nifidiko tao anatin'ny maro satria ilaina ny ianao tsy feno ary ilaina foana mitodika mitraka mijery an'Andriamanitra rehefa misy zavatra mitranga satria noho izay ianao tsy tanteraka izay a dia maka tolo-kevitra, torohevitra avy amin'Andriamanitra amin'ny zavatra atao ary mametraka ny zavatra rehetra eo am-pelatanana. Fantatro fa maharomotra ny hafa izany zavatra teneniko izany nefa zay le izy. Buonasera signor Fleury e buona serata a tutti. Ya, buona serata a tutti. Dikan'izany bonne soirée à tout le monde. C'est monsieur azovy moa ity izy ity, azovy moa anao zalahy? Ah izy izy teo. Giovanni, bon. Guy Romial Randriamananjara. Akory ary ianao zany Barça zay Real a? Bon, misy baolina androany a, mila maimaika ihany koa tsika manao an'ity zavatra ity satria za androany maka PSG ary score nomeko any a dia nanome anankiray 3-1, nanome anankiray 3-2, fa raha voa zany de voa mamay be ary tena very satria matevitevina ihany hoy ilay tsy manisa ny zavatra natao tany. Akory lahaly. Bon, ndao ary football sy ny tanjona sy ny tanjona sy ny tanjona politika. Tiako hazavaina aminareo tsara fa ao anatin'ny football de misy ny atao hoe tactique d'attaque. Atre, azafady tompoko. Potratroka ary mitraka ambony dia ambony mijery anareo ambony ary miarahaba tompoko, salama tompoko, soloina indray koa ny solomaso. Bon, ok. Misy ny tactique d'attaque ny football ary misy koa ny tactique de défense. Ary tahaka an'itony ry Barça itony zany, Barça forever, dia anisan'ny hoe ao anatin'ny tactique d'attaque ny tactique-n'ny Barça. Ny Real de Madrid indray dia mixte ny azy. Afaka manao jeu-na attaque izy ranoray hatramin'ny farany, fa afaka manao koa izy mixte hoe manao défense kely un moment de mi-jouer contre attaque satria manana ny nga Benzema izy afaka mihazakazaka tsara de le anankiray Asensio. Fa ny an'ny Real, ny an'ny Barça moa zany tsy de haiko intsony zao hoe iza aby ny ao aminareo ao an, fa azony nga Romial tononina. Ka ao anatin'izay le tactique d'attaque zay an, na le tactique na défense zay an, de hita koa zay any amin'ny politika. Misy ny tactique na attaque, tena hoe attaque, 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 attaque ranoray. Fa rehefa varianao amin'io attaque io anao tratran'le contre attaque iny ndray mandeha, tahaka ny ataon'ny Juventus ohatra. Juventus de mahavita zay le antsoina hoe misy filaza zay fanidina vavahady zany ny filazana azy fa catenaccio ohatrohatran'izay catenaccio. Raha diso zay teneniko zay Guy Romial de ava ahitsio. Fa io catenaccio io zany an, dia ny manidy varavarana no ataon-drahalahy de mi-jouer contre attaque. Ka raha vao lasa contre attaque le tamin'izany de surtout le catenaccio, voilà, catenaccio. Raha vao le surtout ny ekipa an'Italie zany lasa tapoka zany le ao anatin'ny 90 minutes zany tsy hitanao Paolo Rossi. La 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 la, Paolo Rossi, goal, maty ny baolina. Pendant 90 minutes nefa tsy hitanao Schillaci, maty ny baolina. Ho an'izay mahalala ny coupe du monde tany aloha tany, izany teneniko zany aza adino fa findroa Italie no champion du monde. Ary misy indray kosa ao anatin'izay le défense zay a, de tena miady mafy. Ary ny ekipa 12 no miady. Ny goal, oui, catenaccio, oui, misaotra anao Hossein. Hafa ihany ny olona cultivé tonga de mahita an'le izy de ianao zany variana. PSG koa manao an'izay. Fa tamin'ny PSG nanao tamin'ny Barça nisian'le remontada dia goragora le défense ny PSG na de nanao tactique nidy ary izy, nanidy vavahady ary izy dia goragora. Fa inona ny tena iraisan'ny hoe ataoko somary fohifohy io aho fa tsy ataoko lava mba amizay mba misy mandray tsara amy zavatra tokony iraisana am'tony anatra tony. Inona ny tena iraisan'ny football amy politika? De ataoko métaphore am'le football le izy. Rehefa misy joueur anankiray na joueur roa mitondra ny baolina ao anatin'ny surface de réparation adverse, dia eo indrindra no mafy ny tacle, ny glissade, ny nampiongana anao, ny anasorana anao ny baolina eny an-tongotra ao par tous les moyens, quitte hoe mahazo carte rouge zany le adversaire anao. Eo am'izay phase zay tsika am'izao. Eo am'izay phase zay tsika am'izao. Tsy maintsy ahongana ary tsy maintsy akapoka, tsy maintsy asiana tacle na derrière na devant ary na mety telo efatra miaraka mikapoka am'le joueur ray eo dia tsy maintsy atao zay lanin'ny baolina eny am-pelatanana. Mikapoka le joueur, penalty. Eo zany ny fandidina eo. Mbola tsy penalty tsika. Fa tadio ny arbitre koa mety tsy mahay mi-apprécier rehefa mikapoka anao. De tsy tsofiny. Fa misy an'le caméra amin'izao fotoana izao, efa manao vérification, efa mijery tsara, akory jiaby ny akama chef Sodina Mika and Mika. De zao, le caméra mi-vérifier hoe penalty zany. De zao, tifitra an'le penalty ianao, rehefa tsy matinao iny, de ho ianao ny voa. Rehefa tsy matinao ny penalty de eo ianao ny voa. Anatra zay zany, asa hoe iza tompoko am'izao fotoana izao no joueur miditra ao anatin'le but, de totonina ny retraretra zany ary atao tsy hanakapohana an'io. Quitte hoe mahazo carte rouge zany ao anatin'ity revy ity le mpitacle na devant na derrière na mety misy savate double mihitsy ary miainga avy any, fanaon'i Ramos manko zany rehefa ho ratsy ny afera. Somarera nanao an'izany tonga de dinany tonga de niala daholo ny nifin'le attaquant frantsay tamin'izany, tsy tadidiko ny anaran'iny fa i Somarera no tadidiko tompoko. Zany hoe tiako tenenina aminareo zany hoe na ny football ary Misy ny akamely tena tonga dia tsaky-tsitsy mihitsy rehefa hoe ianao no mi-dribble anaty surface de réparation an'ny adversaire zay, tsy maintsy akapoka ianao. Fa zao, ny olona mahay baolina, ary iniako fa mahay baolina daholo tsika mianakavy, rarany ny tsy mahafaty penalty. Fanontaniana mipetraka, iza ny baolina? Iza ny joueur a? Mitondra an'le baolina, Battiston, merci Rosana. Iza le Battiston, iza le mitondra an'le baolina? Samy mamaly any am-po mieritreritra any tsika, de iza no hitifitra an'le penalty? Mazava be fa tsy afaka olona folo no mitifitra penalty. Ary mazava be fa tsy le olona ni-tacle retraretra nitifitra ny penalty. Satria imagineo fotsiny hoe olona telo zany, efatra, dimy, enina, fito, miara-mitontona amina olona iray ao anaty penalty. Possible izy fito ireny mety mahazo carte rouge daholo. Iza zany no mitifitra? De mety olona firy zany sisa no mi-jouer rehefa avy eo rehefa mitohy ny lalao? Satria raha à partir an'ny hoe latsaky ny sivy no milalao ny équipe adverse dia resy automatique le adverse satria banga ny laharana. Tonga de resy automatique satria raha ohatra hoe nanao faute tratran'ny carte rouge. Fa izao, io zany an, mbola tsy fantatra hoe iza le nitondra an'le baolina ary iza no handaka an'le penalty. Ohatran'ny efa fantapantako le izy an, hoe iza. Satria ny zavatra atao eto amin'itony fandaharana itony an de iainana. Misy zavatra iray na- natoroko antsika mianakavy teto an, ary mety ho gaga nareo hoe fa maninona lery no tsy miteny ny zavatra tokony tenenina. Miarakaly. De zao no natoroko anareo tamin'izany andro. Fleury Rakotomalala tompoko, tsy genre-n'le olona hoe opportuniste, de mi-saisir ny opportunité zay mitro- zay mipoitra. Fleury Rakotomalala de genre-n'le olona ary type-n'le olona mi-créer any chemin zay andanana. Zany hoe le cheminement zany. Ka à partir du moment zany ianao, nampianariko anareo hatramin'izay de hoe raha vao tsy ianao no mi-créer an'le événement, de aza miditra ao anatin'le film. Satria tsy fantatrao hoe aiza ny hiafaran'io événement io ary ahoana ny fandehany. Aza mandihy amin'ny hira alefan'ny olona satria il suffit ianao evariana mandihy slow, vadika sega tampoka le izy, na le sipa nentinao nandihy raha tsy zakanao intsony, satria hitan'le DJ ohatran'ny cotine ry le sipa manjo ry, tonga de avadin'ny sega io, eo anao ny raisana. Aza manaraka ny opportunité, aza manaraka ny événement créer-n'ny olona. Zay no mahatonga anahako ny hoe tsy miteny amin'ny zavatra tokony andrasanareo ho valiako aho, satria mipetraka ny fanontaniana ary mety hanontany nareo hoe iza ny créer an'le événement, iza ny créer an'le chemin. Fa Fleury Rakotomalala tompoko dia tsy manaraka opportunité ary zay no tsy maha opportuniste azy. Raha opportuniste afaka nanaraka an'i Andry Rajoelina. Oui, satria fantatro izy. Fa da nisafidy aho tsy nanaraka azy noho izay fahafantarako azy izay mihitsy hoe raha ity boay kely ity no mitondra ny firenena, potika ny firenena. Mahalala an'izany ny tim maromaro izay niaraka nitolona tamiko tamin'izany andro izany, tamin'ny 2009 izany, na dia hoe nenjehin-dRavalomanana ary za, averiko ihany izany. Nenjehin-dRavalomanana ary nataon-dRavalomanana mihitsy izay saika hampahantra anah. Fa tamin'izay fotoana izay, tsy noho ny le hoe izy nanenjika anah no nikaoty, fa le firenena ho potehin'i Andry Rajoelina. Izay samy mahita tsika izao fa potika ny firenena. Potika na ny foto-pisainana, potika na ny fanahy, potika na ny retraretra e, na ny toetra na inona na inona. Tsy misy intsony ary tsy mipetraka intsony, miala tsiny kosa aloha, marihiko tsara mihitsy ity, aleo aho tsy hiteny an'izay fa manjary manahirana, fa tsy eto tsinona no tenenina an'izay, zay mahatonga le hoe créez votre opportunité de vous serez maître de votre opportunité, de votre cheminement, créez votre cheminement, créez votre chemin, vous serez maître. Fa raha olona mitazona an'le lakile de tsy fantatrao akory amin'ny fotoana ahoana ianao no folaka ny lakile anao. Nampianariko taito zany tsy indray mandeha na indroa. Satria amin'izay fotoana izay ianao à la merci an'le olona namorona an'le événement. Tsy fantatrao akory hoe inona no te hataonao ary tsy fantatrao akory hoe efa musique inona izany andihizako izany. Zay no mahatonga an'le hoe ahoana ary izany danse an'i lery izany. Efa sega no mandeha nefa lery ohatran'ny mandihy tsatsatsa na valse. Fanina ny olona hoe ahoana ary izany pahana zao. Zay no mahatonga an'le olona fanina hoe ahoana ary izany pahan'i lery izany, sega anie izany mandeha izany e. De ny olona mitazana de enga anie za re tompoko mba anisan'le mitazana fa tsy ao anatin'le ampandihizina amin'ny opportunité an'ny sasany. Ho alefako aminareo ty hira ty satria eh rehefa mivavaka ka nangatam-pitahiana tamin'Andriamanitra dia ity no tamina TikTok no nataony nandeha de alefako ty satria maro aminareo miasa saina hoe mamay be Rafleury ary mety hihinan'ny tady kiraro ny Rafleury. Aza manahy nareo tompoko fa matoa misy ny zavatra tsy mety sy ny zavatra mitranga dia ny zavatra tokana fantako dia izao, Andriamanitra tsy manala baraka ny ondriny, tadidio izay teniko izay, Andriamanitra tsy hanala baraka mihitsy ary tsy hamela hanala baraka ny ondriny. Tadidio izay. Ho antsika rehetra rehetra izany. Ilaina ny mametraka fahendrena ao amin'ny zavatra atao, kanefa na izany na tsy izany, ndao ary henointsika ity fa naniko atao saotisaoty mihitsy satria ny zavatra koa manko indraindray ny tena olombelona na dia manandrana manao self control ihany aza dia mangididy be le lela hiteny ny zavatra ao anatin'ny fo fa ny sainka ny saina manakana. Ary rehefa tonga amin'itony fandaharana itony dia mila mandinika tsara, mila misaina tsara satria virgule iray fotsiny no diso dia mety ho tafiditra any amin'ny opportunité an'ny olona fa saingy izao misaotra an'Andriamanitra fa isika mitazona ny lakile. Ndao ary. I believe in God our Father. I believe in Christ the Son. I believe in the Holy Spirit. Our God is three in one. I believe in the resurrection. That we will rise again. For I believe in the name of Jesus. TikTok TikTok iny an, Jesus loves you. Ny zavatra tena isaorako tamin'ny andro androany dia izao, hoy aho hoe nangataka vavaka aho, tsy ho lazaiko aminareo fa namaly vavaka ny Andriamanitra. Namaly vavaka Andriamanitra. Ary tena misaotra aho. Zany ny ananako sérénité tompoko ka mivavaka ho antsika mianakavy ah, zay fotsiny zay no azoko lazaina. Misaotra an'Andriamanitra ho aho fa antsika no mitazona ny lakile fa raha ohatra hoe ny olona no mitazona azy dia tena lazaiko anao hoe folaka le izy eny am-panidinana ary hoy le bandy kely ty hoe mila mampiasa coco e, mila mampiasa coco dao. Ndraikindraiky anao mila ho kivina mitady ho resy ny fiainana ty fo tsarova anao manana coco tsy anao raiky ny farany vendraka vitany hafa tsy ho vitanao fa ataovy andoha za mba manana coco tsy voatery ny manam-pahaizana be diplôme tafita amin'ny fiainana ty fa tsy mahay mampiasa coco Amaroanina vita fianarana mipetra-poagna tsy an'asa fa lasa chômeur. Ampiasa coco, ampiasa coco, samby namagna be tro andiniky mba tsy ho ambaka Ampiasa coco, tananao itovizagna tanagna misy vita Ampiasa coco, samby namagna maso savagna lalagna tokony Ampiasa coco, ampiasa coco, ampiasa coco, samby namagna be tro andiniky mba tsy ho ambaka Ampiasa coco. Tananao itovizana tanana misy vita miasa Samby namegna maso savagna lalagna tokony Ampiasa ampiasa coco. Maro koa ny tsy nandalo fianarana ambony kanefa tafita Mahay mampiasa coco. Tsy ilay fikarohana mantsika manao business ny sasany mandeha manao politika. Mahay mampiasa coco. Tsy voatery ny manam-pahaizana be diplôme tafita amin'ny fiainana ty fa tsy mahay mampiasa coco. Ampiasa coco. Samby namagna be tro andiniky mba tsy ho ambakaina. Ampiasa coco. Tananao itovizana tanana misy vita Ampiasa coco. Samby namagna maso savagna lalagna tokony Ampiasa coco. Ampiasa coco. Ampiasa coco. Samby namagna be tro andiniky mba tsy ho ambakaina. Ampiasa coco. Tananao itovizana tanana misy vita Ampiasa coco. Samby namagna maso savagna lalagna tokony Ampiasa coco. Ampiasa coco. Ampiasa coco eh. Avec Otto, Ampiasa cumulez coco les difficultés à eh. joindre son conseiller. Découvrez Otto, Aloko le te ho grand spécialiste tafita ny fiainana. J'ai le conseiller. Anjarana koa tsy anjarany drakidraky. Eba! Azafady tompoko a, i Herman tsy maintsy valiako ihany ianao satria fanontaniana mipetraka ilay izy. Maninona hozy izy mampiasa serviette misy parfum? Tsy parfum tompoko fa ity ilay izy. Fofona menthol ny amin'ity ary manala allergie ilay izy an. Satria izaho manana allergie ana orona milatsaka izay. Rehefa zao manko tsy misy le izy aloha fa aleoko tonga de sakanana dieny mialoha zany a, rehefa misy émotion be zay fa zao izy aloha tsisy io, tiako tenenina aminao hoe milamina zany fa aleoko tapenana dieny mialoha fa rehefa tratran'ity zavatra ity le le any amin'ny circuit respiratoire any zany a, de izy koa tena manaitra anao, mi-éveiller anao zany izy a, ao anatin'ny zavatra mitranga, ao anatin'ny hoe ianao rehefa manao an'itony fandaharana itony a, ka tsy manao préparation tena miasa be ny mémoire, zay ny antony tompoko. Koragna tanàna efa mahay mifafy hoe vadiko zegny tia mandeha mafy fa za tsy maharaka. Satria volangolango matetiky safosafo ampiarahiny tsindry feky tavela zaho. Za raha tena miteny aminareo mividianana ity zavatra ity a, manomboka ho avy ny hiver zao dia ho hitanareo fa tena efficace izy ity ary manana vertu maromaro. Raha ohatra nareo a ny tongotrareo zany misy maratra na misy mivontovontoana zavatra tonga de hosorana an'ity tonga de anesthésie vetivetiky. Mandrapahatonga anareo mankany amin'ny dokotera na mankany amin'ny tsy haiko a, de vao tatitra amin'ity fotsiny tonga de anesthésie vetivetiky. Bon, hiditra amin'ny ino tsika, hiditra amin'ny loha votoaty ty votoatin'ny vetin-kevitra zay ho tokony horesahana momba ny hoe P P N vingt bateau na ny trophée koa. Tonga le izy de atambatro a, atambatro le izy a satria tsisy antony tokony hanasarahana azy satria on parle de la même personne. Ary semble-t-il hoe za zany a miaraka amin'ity olo ity de henoy tsara ny ipetafako azy eto de hitanareo tsara hoe misaotra betsaka tompoko. Merci Roger a, raha heno Roger mba ampiasaina inona mirary soa anao, asa aloha mamaky anareo ihany aho fa mirary soa anao ny zavatra mba ingaviako fa raha sendra tafita any aoriana dia mba azo ampiasaina à des fins machiavéliques ny fahaizana sy fahalalana sy ny fahamarinana izay izay andraso affichena zay fahamarinana izay anananao. Misaotra Roger a, ka izay mihitsy anie le problema Roger, zay no nangatahako vavaka tamin'Andriamanitra hoe raha sitrakao fa mbola tsy ampy ny famatorako hitondra firenena de aza alefa amin'izany aho. Miangaviako fotsiny aho Jesoa, aza aza avela ho afa-baraka ny ondrinao. De zao zao ny zavatra mitranga, potika le firenena. Potika le firenena ary zay le izy. Eny amin'ny pharmacie ve no ahitana azy monsieur Fleury? Non, eny amin'ny amin'ny internet Miniak M I N Y A K M I N Y A K zay no tohizanao de tonga de hitanao ty ty zavatra ty. Ty flacon ty a 30 euros ny vidiny izay raha tsy diso aho. 30 na 15 euros fa madamako moa no mividy azy dia tsy fantako zany fa zay no izy. Fa lafo aloha le izy fa bon ty flacon ty zao de ampy anahy mandritry ny pratiquement herintaona sy tapany. Bon, P P N 20 bateau. Ny tantara ekonomika ny firenena amerikana zany mba fantapantatra ihany a, ny firenena industrialisé mba fantapantatra ihany a, fa tany amin'ny taona andao hoe ataontsika hoe tany amin'ny année 58 tany ho any dia eny efa natany amin'ny taona alohan'ny crise 1929 ary a, dia tena non vita sinoa nanjakazaka be ny mafia. Ka any tena hatrany amin'ny hoe takany antsika any Madagasikara io zany e, mafia manjakajaka be. Ny définition-na hoe mafia de groupe-n'olona malfaiteur miezaky ny hanjakazaka. Ny objectif an'ny mafia manko de zao: travailler peu, ny principe-ny zany e, travailler peu mais gagner beaucoup. Travailler aussi dans un domaine et être le seul dans ce domaine, fa le reste travaille pour le compte du groupe mafieux en question. Miasa daholo zany ny famonoana amin'io, miasa daholo ny fampitahorana, miasa daholo ny dissuasion, menace, assassinat. Zay le dikan'le teneniko teo. Ka izao, ianao rehefa tsy manaiky zany de mipoaka ny bomba, potika ny tranonao na may ny botikanao, na vonono ny zanakao, na ianao mihitsy no migadra, ary tam'izany andro zany tsisy fotoana, tsisy olona handany fotoana amina olona ray fa tonga de vonoiny, dia matahotra daholo ny village ray manontolo na ny ville ray manontolo, satria zarain-drahalahy efatra ny ville, tam'izany andro reo Floride de nizara efatra, misy hoe le nord, Tampa, de misy amin'iny le tam'izany moa tsy Key Biscayne ny fiantsoana azy, fa taty amy sud zany sy ny karazany, dia nizarain-drahalahy efatra Floride. De samy misy ny olona mpanara-maso reo ary tsy mifanitraka mihitsy plate bande. Plate fa tsy plaque fa diso le telefôna omaly. Misaotra anareo nanitsy, aza mihafahafa mihitsy raha misy ahitsiana fa tsy voatery hoe hay daholo koa ty rehetrarehetra ty fa variana ianao de zay no voasoratra. Dia ireo karazana governorat na sampamenjaika ny mafia reo no manara-maso ny zavatra rehetra ao. Ka zao, rehefa nanomboka moderna ny fitondrana tany amy taona 55 tany, zay no lazaiko hoe 1958, de misy industrie matanjaka be, na taty Eropa raha nanao an'izany an, misy industrie matanjaka be, tsy mety miara-miasa amy politika, tsy mety miara-miasa amy fanjakana, ohatra hoe ndao tsika hamorona zany e, ataotsika hoe Eudeber ohatra, na ny Farilac ny groupe Nestlé ohatra. De tsy mety miara-miasa amy fanjakana, tsy mety io le miara-miasa amy fanjakana io zany ty saosy tam'izany zany an, fa tsy hoe am'izao akory. Gardons vraiment l'esprit, à l'esprit zany hoe fa tsy am'izao zany satria manjary manendrikendrika ny groupe Nestlé, fa tsy hoe voatery nandalo tam'izany koa aloha ny groupe Nestlé. Satria ireny société goavana be ireny zany an manana comptabilité à taille rigide. Zany hoe sarotra be zany nana anasorana na i affectena volana corruption ao anatin'ireny le société goavana be reny hoe ohatrany hoe Nestlé zany. Satria ny comptabilité an'ireny de tena comptabilité rigide zany e. Ho an'ny société kelikely manko de hoe souple, azonao amboarina hoe tampotampoka eo ovainao le affectation de le mpanodinana eny, fa am'ireny non, impossible. Dia matetika ireny groupe reny fomba hafa ny fiarahana amy fanjakana zany hoe alefa any amina affectation ohatra hoe momba ny fanatsarana ny ville na ny environnement misy an'le haute misy an'le investissement ataon'le ino ty izy teo ataon'le Nestlé, fanatsarana an'le ville misy azy, ficréena ny asa, ny formena mpiasa. Zany hoe tam'izany zany de efa nisy ny fitsinjovana am'izany atao hoe sosialim-bahoaka fa indirect ary am'le le am'le groupe matanjaka be ohatrany hoe Nestlé zany mondial numéro un zany, tokony ho fantatritsika zany. Ka ny ao anatin'izay de zao, le fanjakana, ny mpanao politika de mitady ny saosiny foana izy, dia Tokony ho fantatritsika ihany koa fa ny Nestlé nefany dia tsy izy irery ihany koa no manao produit tahaka ny ataony. Ohatra hoe ny ren'le sakafon-jazakely, ohatra hoe ny lait en boite, tahaka izany zany dia Rehefa tian'ny fanjakana petafana zany le groupe Nestlé na hoe groupe hafa ohatra hoe groupe Peugeot, je parle de de la France zany fa zay no akaiky indrindra, dia inona no ataon'ny fanjakana? Amin'ny ora tsy ampoizina izy mba hi-saboter-na ny mouvement, hi-saboter-na ny zavatra ataon'le Nestlé zany, amin'ny ora tsy ampoizina izy mampiditra groupe Marc Schneider ny administrateur de administrateur délégué an'ny Nestlé SA tamin'ny 2016, 89 milliards francs suisse ny chiffre d'affaires an'izany, 323 000 collaborateurs no miasa an'izany, 413 usines amina 85 pays ary manana marque Nestlé plus de 2000 marques, manana 40 centre de recherche ary manana hatrany amin'ny 5000 collaborateurs amin'ny resaka recherche sy développement. Marc Schneider no DG, administrateur délégué manko. Hitanareo am'izany fa natanjaka izy a, fa tsy ny groupe Nestlé mihitsy no raisina eto fa ohatran'izay le izy hoe iny zany le fanjakana hoe maka société hafa izy mba ahafahany maka an'ity, maka an'le sauce zany dia miditra ao anatin'le marché dia anapotika ny Nestlé fotsiny io tanjona io. De hozy nareo hoe io indray voatavo fa tsy kaopy zay am'izany e. Zany zavatra lazaiko anareo. Inona moa ny tombontsoan'i Andry Rajoelina ampi-développer an'izany hoe ambanivohitra na tambanivohitra mamboly vary na mamboly tsako. Bref PPN e. De mety manontany ahy nareo, miteny ahy nareo hoe ka izy ary io manamboatra usine manao siramamy. Oy, azavaiko daholo. Tsisy tombontsoan'i Andry Rajoelina mihitsy tompoko ny anaovana an'izany déplo- de développement ny secteur na ny domaine rizicole zany. Tsisy na ohatran'iny ary. Satria izy raha hanafatra zezika, maivana be ny vidin'ny zezika. Andefa mpanao technicien izy, quel est l'intérêt? De là vient le raisonnement d'un businessman. What's my minute? Où est le mien? Où sont mes intérêts dans cette histoire? De zao. Mba ampatopoka mihitsy, ampitopoka, ampapotika mihitsy an'ilay secteur rizicole ao Madagasikara. Za zany tsy miteny hoe eto hoe mino aho samby 20 no tonga ao hitondra PPN na hoe tsy mino fa il suffit fotsiny hoe samby telo tompoko no tonga ao, potika tanteraka ary potika mandrakizay ny mpamboly malagasy. Inona ny intérêt an'le fanjakana hiara-hiasa amin'ny Nestlé nefa tsy mipotsaka? Tsy maintsy mitady olona mipotsaka le fanjakana ary mahavita zavatra mora. Ahoana ny hamoran'ny vary tonga ao Madagasikara na PPN ao Madagasikara? Tsy mandoa TVA tompoko izy, misy ino izy teo frais de douane na taxe na impôt mety tsy alohany ary sûr zany. Facture minoré koa ary olona atokisana ao anatin'le réseau mafieux zay afaka mipotsaka mame no manao an'io. Nisy naheno ve ianao hoe nisy appel d'offre momba an'izany vaha PPN 20 sambo zany? Tokony ho fantatrao malagasy fa ny sambo anankiray 12 000 tonnes. 12 000 tonnes tompoko ny sambo anankiray. Ka raha ohatra hoe calculeo fotsiny, ataovy hoe 100 francs par kilo, de ho hitanao fa efa 1 milliard 200. Kanefa ny tompoko, ifonako aminao ampanetretena fa tsy 1 milliard 200 fotsiny zany ny tombom-barotra azo amina amina vary 12 000 tonnes. Non, non, non. Déjà à l'importation, si le riz, jereo tsara, asa brisure 10 % na 20 % ny tonga any Madagasikara, mba lazao amiko eto reto. Ao misy miteny hoe stock tampon, ao ny misy miteny hoe 30 %, 50 % brisure. Zao ny zavatra lazaiko anareo: vo miainga fotsiny le vary miala avy any Bangladesh na Sri Lanka, de efa misy 20 dollars miala. 12 000 tonnes, 20 dollars plus value andralahy, de ataovy fois 20 zany ny 12 000 tonnes. Non, 20 dollars par tonne, azafady tompoko, 20 dollars par tonne, de efa tonga de efa misy 1 milliard 200, 1 million 200 de dollars, 1 million 200 mille dollars, 2 millions 400 mille dollars andralahy par tonne. Izy mahazo 20 dollars minimum, satria raha 280 eo na 350 eo ny vidin'ny vary mora, amy vary misy brisure hoe jusqu'à 25 % mora be. Fa raha ohatra hoe aka vary luxe ka tsaratsara, efa any amin'ny 450 dollars any ngamba ny tonne. Bon, aloha jerentsika avy eo. Fa bref, ny tena marina de hoe satria rehefa tam'izany manko ny tena zany hoe lazaiko anareo zany e, tany amy taona na tamin'ny andron'ny professeur Zafy ary mbola possible zany hoe niditra atao anatin'ny secteur rizicole ka mba afaka nanafatra sambo anankiray na roa tam'izany, na de mafy ara amy politika tamin'ny andron'ny professeur Albert Zafy, ohatran'izany koa tamin-dRatsiraka. Fa rehefa tonga teo amy fitondrana Andriamatoa Ravalomanana, impossible, izy rery ihany ny afaka manao, ary le olona teria Anosizato tery ny tompony tam'izany. Am'izao fotoana zao tsy niny, non, tsy ka mikaroka izy, Christian, azafady, nuance be, tsy ka mikaroka izy, non, fa tena mpiteny mihitsy le secteur mba hampatonga an'le olona zay ho tonga ao tsy ho tafarina, tsy hampatonga an'le Malagasy tsy ho tafarina koa. En même temps izy il gagne des sous. Fa ianao varina milahatra hoe vary mora, vary mora, miala ao an-trano amin'ny 4 maraina. 12 000 tonnes de ataonao fa 20, de ty aloha tonga de 24 de mille, de ampiana 24 000 zany, ampiana ray 240 000 dollars fotsiny kosa ve? Non, tsy zay zay a. Fa bon, bref, je m'en sors pas avec le calcul, l'arithmétique, fa toujours est-il ohatrohatran'izay ny hitako hoe ao anatin'izay 12 000 tonnes zay azahoan-drahalahy any amin'ny presque plus de 20 dollars par tonne, ary azahoany be io rehefa tonga aty, satria tam'izany andro zany ianao zany rehefa minégocier de zao hoe vitanareo ve tonga de any am-potony, tonga de hoe zao ny miainga, de zao ny hanina, zao ny fika, ka ianao te hahazo marché de nanaiky ianao. Ay, le izy misy olona mahasahy manome amboniny, tena grave zany e, misy olona tonga de mahasahy manome amboniny, satria io zany le exigence am'le contrat io. Ianao no manafatra ny vary, ianao no minégocier amy banky mivola sy ny karazany, sao de mieritreritra ianao hoe le ry zalahy no miantoka le vola. Non. Fa par contre ao anaty contrat mazava tsara mihitsy hoe vao tonga le 12 000 tonnes de amy fanjakana ny vary, de ny fanjakana mandoa anazy aminao tsikelikely au bout de 6 mois par le biais ny trésor. Fa une seule condition, ianao zany sady maka risque: raha miongana eo ty fanjakana ty de vita ny volako. Ah, tsy anao kosa zaho aho raha izany, za tsy mahavita, tsy mahavita an'izany kosa aho, satria raha miongana eo nareo, aiza lesa Fleury ny aho? Ah, sarotra be hoa. Za zao anisan'ny mpanohitra anareo aho, vao maika tsy nahazo zany. Bref, olo-kafa nanao an'izy, heureusement tsy nanao koa, fa tena tonga de saiky vita le olo zay. Ary nampalahelo raha satria rehefa tonga ny variny niongana tapoky Ravalo, tonga de lasa ny olo-kafa ny variny. Fantako tsara ny olona naka azy, fa aleo tsy tononiko eto satria manahirana amin'ny zavatra rehetra tokony hiseho, fa anjaran'ny hafa ny tokony hanonona an'izany fa tsy ny anjarako rery ihany koa. De bref, ny any am'ze manolotra zany no andana amy fanjakana, tsy any am'izay azahoana zay ty opération ty tompoko. De na inona na inona teneninao eo, de neny Andry Rajoelina de ny mainy inite M I N E zay. Tsy vaky lohan'izany izy hoe alefaso ny vulgarisateur mi-sensibiliser an'le malagasy hanao vary tahaka ny tamin'ny andron'ny Ravalomanana e. Marina fa nisy ny afera tato ambadika, fa nisy ihany koa fidevelopena ny secteur rizicole malgache. Tsy haiko am'izao fotoana izao raha mbola possible le 6 tonnes de paddy par hectare, fa nisy faninanana zany tamin'ny andron-dRavalomanana. Mbola nitohy zany discrètement tamin'ny andron'Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina. Nanao an'izany izy. Là où on a moins importé du riz, bizarrement, c'était tout simplement à l'époque de Hery Rajaonarimampianina. Anontanio izy iny fa mbola velona, lasa efa mandokandokana azy indray. Marina zany, rehefa marina de marina. Tsy hoe miangatra zaka soravy, ny antony de zao. Ho avy ny fotoana hamoahako azy, misy fotoana daholo ny zavatra rehetra zakasoa, fa ianao angamba no tsy mahatadidy fa efa navoakako teto zany hoe iza no nangalatra ny varin'i Ravalomanana tamin'izany andro. Misy olona aty miafinafina any Bordeaux any, anisan'ny nangalatra ny varin-dRavalomanana. Ouais. Fantako daholo an, misy fotoana io an, nisy an'le olona teny tompony, tompon'io vary io le teny Nosy Be, nampalahelo fa saiky tapaka lalan-drà le mademoiselle io. Nangalarin-drahalahy fotsiny zao ny variny. Ho avy ny fotoana hamoahako an'izany zakasoa ravia fa tsy androany zany e. De potehina mihitsy zany le mpamboly malagasy. De hozy ianao hoe manao siramamy izy. Fantatrao ve fa ny siramamy no anisan'ny secteur azahoam-bola indrindra? Fantatrao ve fa tsy tena malagasy manao an'io siramamy io fa sinoa fa lovotaka eto Madagasikara? Ary ny tena tanjona amin'io dia ny hangalana rôma. Dia tsy manafatra rôma rôma any Afrique du Sud intsony. Fantatrao ve fa io orinasa io orinasa taille souple? Dia afaka miaraka mihinana ao izy mianakavy. Ary rehefa implanté le orinasa dia tsy azonao esorina intsony satria izy ma-maitriser an'le secteur. Izany hoe ny Sirama dia an'ny fanjakana taloha tompoko 100%. Nisy olona nanapotika ihany koa fatin'alika. Tsy androany ihany koa ny hamoahana an'izany fa ho avy koa ny fotoana hamoahana an'izany, fa efa notantaraiko teto hoe izy io olona io. Sénateur taloha io olona io. Mba hanapotehana. Tamin'izany andro zany an, ary l'exemple est là, vraiment. Ary mieritreritra aho fa anisan'ny olona manafatra siramamy ao anatin'izao opération zao io olona io. Mba tena hanapotehana ny sirama de zao, isam-bolana izy zay na isaky ny roa volana, mahatonga sambo feno siramamy Mitapoka io zay. Manao masturbation hono ianao eo am-pitoerana eo. Aza mitapy re ry Andrianasolo e. Hitanao fa masquer-n'ny YouTube ny zavatra teneninao hoe marina, manontany, misy olona manontany an'izany nefa ny tanako ary reto. Hoe marina ve fa manao masturbation hono ianao an? Source bon. Aza dia mamorona re Andrianasolo Andrianasolo fa tsy mino an'izany hoe hiteny an'izany ireo olona ireo. Ataoko masquer-na ihany ilay izy fa manjary manahirana. Afaka miteny ianao fa tsy mety kosa izany an, satria ny manendrikendrika olona amin'ny zavatra tsy ataony manahirana. Dia izao, tamin'izany andro izany aho isaky ny iray volana dia misy siramamy fotsy mangatsakatsaka, tsy mba hoe blanc direct fa fotsy mangatsakatsaka, afarana orinasa anankiray an'io rangahy io, presque 12 mille tonnes, dia tsy mandoa droit d'accise. Eo no maha samy hafa an'ilay izy nefa le satria vita bizina le izy e, samy mahazo any ambadika any daholo dia samy milamina. Taraina amin'izany le DG an'ny Sirama. Ingahy Kolo moa ny anaran'izy izay raha tsy diso aho. Ny ray aman-dreny be an-tanana koa paix à son âme. Ravoninjatovo tao daholo zany, haiko daholo zany Sirama zany e. Iza Roger moa le tany Ambilobe, tany Anosibe. Fantako daholo zany. Taraina. Hoe inona ity ty ataon-drahalahy ty e? Professeur, misy an'izao anie, misy an'izao e. Teny professeur fa tsy mahazo rariny, tonga ihany ny sambo. Potiky Sirama Ambilobe. Contre toute attente an, tamin'ny période-n'ny professeur Albert Zafy no nahapotika ny Sirama ny secteur tamin'ny secteur sucrier tamin'ny andron'ny Sirama. Satria nahoana? Ohatran'ny hoe fanjakana tamin'ny andron'ny professeur Albert Zafy fa ry zalahy minisitry ny finance tamin'izany sy ny commerce tamin'izany no manome autorisation an'ity ranamana ity manafatra siramamy dia vita bizina eny am-panidinana tsy mandoa droit d'accise. Tonga eny an-tsena siramamy importé lafo, mora kokoa, lavitra be, mbola misy différence na cinquante francs angambany izy zay na cent francs noho ny siramamy tao an-toerana. Zany no hahapotika ny sirama tompoko. Ilaina fantatra ny tantara. Tsy hoe incompétence ndry Roger vahiny na ry Kolo, Kolo moa ny anaran'le rangahy fa paix à son âme, na ry Beatanana na ry Ravoninjatovo nahatonga ny sirama fahity fa noho izany siramamy nafarana anapotehana satria mora, tsy maintsy mora le le importation satria misy zavatra tsy alohan-drahalahy ao, de ho hitanareo tsara fa na ny vary avy any amba- avy any avy any Ambatondrazaka ara mbola ho lafo noho ny vary afaran'i Andry Rajoelina. Juste nareo hoe ah izy kosa ara no efa manavotra an'le firenena fa zao, ah reo olona tena ianareo no diso. Le ambanivohitra kosa ve de tsy mahay mampidina ny vidim-bariny e? Eo nareo no diso, eo tsika no diso. Manao siramamy izy, manao ino ty izy teo? Manao usine izy pour le rhum, pour le sucre, pourquoi ne pas réattribuer? et réintégrer, relancer la Sirama? Est-ce que c'est vraiment une faute, un tort? Raha miverina amin'izany tsika. Fa saingy izao, tsisy saosy hohanin-drahalahy, tsisy saosy miainga amin'ity, dia manafatra ny mety. Dia vonjy tavanandro eo, dia iny fa lasa dépendante tanteraka ilay économie. Tsy miresaka an'le, zay zany ny efa tonga de conséquence directe an. De rehefa tonga eo, rahampitso ze mpitondra ho tonga eo, de ela be mi-relancer an'le économie de izy indray no mitehaka aty ivelany. Jereo tsara anie fa ho marina zany zavatra teneniko zany e. Izy indray no mitehaka aty ivelany, hitanareo tsara zao, zay taloha mba nanafatra sambo 20, zao ry zalahy tsy tafavoaka. Ka sady foana ny kesin'ny Etat. Io zavatra io, io sambo io, aza mieritreritra nareo hoe volan'ny karana an! Karana manko no nampanaovina an'io opération io, satria ny karana ihany no atokisana fa tsy hivadika fa hanome saosy. Ary ny karana no manana ny disposition hoe tonga dia mahavita mahasokatra compte any an-dafy hoe compte séquestré amina zavatra ohatran'izany. Azonao? Azafady tompoko. Ka ny tiako ampitaina amintsika zany de hoe réseau ana mafia io. Tsy mbola tsapantsika malagasy ny responsabilité tokony ho raisintsika. Ny any ambanivohitra tsy mahalala hoe ho potika anie tsika ity e, na ty mangahazo ambolenao io mangahazo ambolenao io ary. Asa angamba mety mangahazo angambany no lasa foto-tsakafon'ny malagasy amin'izay fotoana izay, fa en tout cas pour ce qui est de du riz de adinoy fa raha marina ary fa vitany zany 20 bateau zany, tsisy antony tsy tokony hahavitany an'izany aloha. Ny an'ny sasany manko raha manao analyse de hoe ah! Ah business io de à mi parcours le famarinana. Za tsy miteny hoe complet nenah an! Fa ny eritreretiko hoe tokony azo lazaina ao anatin'ny tena zava-dehibe amizay de mba mino aho hoe voalazako daholy. Fa tsy vita an'izay. Ela hoe voalazako daholy. Tsy vita an'izay. Tsy maintsy mandeha ny équilibre, ny balance commerciale. Raha midangana ambony be tonga dia midangana ambony be. Ty daholo ny tanako. Dangana ambony be. Ny importation anao dia miakatrakatra toy ny miakatra rapide toy ny flèche koa ny fiankaran'ny devise. Ary midina rapide toy ny filatsaky ny rano mivoaka amin'ny kibonao, lehilahy, amin'ny tany na amin'ny WC, ny filatsaky ny valeur an'ny vola malagasinao. Satria noho izay sambo 20 izay fotsiny, de dikan'izany zany tsy haharaka mihitsy ny importa- ny exportation. Fa raha ohatra kosa, na manavatra sambo 20 ara, ka ambony be ny exportation malagasy, izay tsy inoako, dia mety équilibré ihany le ariary malagasy sy le dolara, ny vary manko sy ny siramamy dia dolara no hamafarana azy an, de mety hidina ihany fa tsy inoako na de inona ara manana ny secteur rehetra rehetra ny malagasy ary manana tany maromaro amina millions d'hectares ahafahana mamboly fa zao saosy be an! Io resaka vary io. Tadidio tsara fa vao tonga teo amin'ny fitondrana i Andry Rajoelina dia nanafatra vary, dia ry patsa fotsy tonga dia nitaingina Dodge tsy ampy iray volana sy tapany après an'iny. Tonga dia nentanan'ny patsa fotsy ilay Dodge dia nentanana karana. Dia anjaranao ny mieritreritra izany. Vao hoe hanafatra vary Rajoelina dia hoe lasa ny fanafarana vary fa miandry fotsiny tsika dia mifindra tanana ilay Dodge. Tiako porofoina aminao ry Malagasy rahavako fa volabe izany resaka PPN izany ary anisan'ny saosy finanan'ny mpitondra fanjakana izany. Aza gaga ianao raha tampotampoka eo le minisitra mahavita trano be milay be. Za mangataka foana zany e. Mangataka foana aho. Rehefa mahita an'ireny minisitra ireny nareo manao trano, manao trano be de alaivo sary de alefaso aty fa publier-ko. Zay ne ny tsy itiavan'ny olona eto e. Zay le izy. Ary za tsy mampaninona ahy le tsy tian'ny olona fa au moins misy malagasy any tsy miteny hoe mba sahy tokoa lery ary tena manao lery. Zay, au moins misy malagasy na ray na roa miteny an'izany tena mba zay no ataoko eto ary vonona nefa ny hoe za koa tsy de mila tiavina satria ny vadiko tia ahy, ny zanako tia ahy. Rehefa tsy tia ahy ianao, inona no rarahiko anao? Ianao angaha mamelona ahy? Tsy olana amiko mihitsy izany. Izay ilay izy an. Rehefa misy zavatra hitanareo any, tsy mazavazava, tifiro, sary, à distance hoe Monsieur Fleury, nandalo teto amin'ny aéroport i anona, Mampagaga fa bagage à main anakiroa, samy douze kilos ny nentiny, nefa ny olona rehetra tsy manana droit an'izany. Reny suspect reny. Ianao mety mipetraka zany eo amin'ny aéroport eo, manana devoir ianao amin'ny maha citoyen anao, mandray an'izany hoe engagement citoyen amina responsabilité anankiray. Pihanao sary fotsiny de anjaran'i Monsieur Fleury ny manazava hoe inona no mety tao anatin'io zavatra io ary iza no tompon'io nitondra an'io. Tsy voatery ho hilaza Monsieur Fleury Rakotomalala hoe i anona nandefa an'ity na i anona. Fa zao no teneniko anao, à partir du moment misy olona mieritreritra amin'ny lalana politika zany, tsy mazava izy zay, tsy mazava izy zay. Vitsy, tena teneniko fa vitsy ny mpanao politika malagasy mitazona fahamarinana ka hoe manana marina. Tsy manao risoriso zany. Mahafantatra aho, misy zany e. Misy zany. Vao androany dia androany aho zao nisy nisy rahalahy zay niresaka tamiko, tsy tononiko ny anarany. Abainina tsy miditra amin'ny risoriso zany aho ozy. Tokony ho fantatr'i Bainina fa zanak'i Anona ozy izy. Ah! Tao anatin'ny fiainam-piangonana, miandraikitra ny fiainam-piangonana, nisy olona niara-niasa tamiko, magistrat io, jamais jamais zany, corruption zany, tandremo, anankitelo izy niara-niasa tamiko tao, fa zao, nezahana nikazena mihitsy, ary nahisaka mba tsy tafiditra any amin'ny fangalana décision satria manembatsembana an'le mpikitika. Anisan'ny minisitra tsara zany tao anatina mpitondra maromaro. Hitako. Madame Razafindrakoto. Malaza zany. Incorruptible. Misy mpiara-miasa aminy ankiray zay adinoko ny anarany. Ialako tsiny ranabavy. Incorruptible. Misy rangahy zay, efa lehibe zay, incorruptible. Raha ny vina nataonay tao amin'ny FJKM momba an'io zavatra io, tena tsara. Satria ny anay tamin'izany tsy hoe andeha hanenjika an'izatsy na zaroa, fa tena hametraka fampianarana amin'ny alalan'ny fahendrena. Afaka manenjika miteny hoe ah ko elah ve zao de tsy olana zany tompoko, on travaille, on avance. Y a pas de souci. Zany bika na clé zany, maninona ny zanany tafita? Maninona ny zanaky ny hafa tsy tafavoaka? Tena sahako miteny anareo. Tsy fantako ny zanany an, tsy miresaka amiko. Za atahorana zany miresaka amiko e, aleo hazava zay. Atahorana miresaka amiko satria za opposition anisan'ny tena hoe masaha. Zany imbika anakile zany, sahirana mihitsy izy hi-radier magistrat anakiray, efa maty io olona io. Tena tsotra le magistrat. Tena mba ifonako lesy, ajanony lesy ty zavatra ataon'lah ty ozy ingahy minisitra Mbiko. Mba aoka lesy fa tena, zany lesy lasa obligé am radier an'lah, vao mainka nataon'lery ihany izy. Ingahy Mika Andraikile indray nilatsaka ranomaso hoe inona no tokony ataoko. Fa rehefa voatery avy any amin'ny tsy haiko commission de discipline avy any, voatery nanao sonia izy. Misy an'izany ary misy, izany hoe tsy ny Malagasy rehetra tompoko no tonga ao amin'ny politika ny ratsy fa ny majoritaire kosa aloha dia misy ary iainana sy hita isan'andro izany. Zay le izy. Ka ny resaka sambo, ny resaka fanaovana usine siramamy dia resaka saosy daholo ny base-n'io tompoko ô. Misy olona mihinana be any ambadika any. Mba fantatrao moa fa ao anatin'io politika io, fidirana amin'io politika io, misy olona mahasahy mivarotra tanindrazana mihitsy e. Mba azahoana an'le toerana. Tsy ampy iray volana izy eo dia efa tafaverina fois dix le fivarotana an'le tanindrazana. Misy izany tompoko ô. Samy naheno daholo tsika hoe firy millions d'euros ny investissement lany tamin'io. Iza no handoa an'io? Ianao Malagasy tompoko ô. Vao tonga akory ve, tsy ampy vetivety akory izy, tsy ampy une semaine, dix jours, tonga dia dangana be ny vidin'ny menaka. Dia ianao ihany no niteny hoe fa angaha izao nifanarahana? Non! Nifanaraka taminy ianao satria nandray 25 mille-ny. Nifanaraka taminy ianao satria nandray 50 mille-ny. Oui, avy nihazakazaka daholo ny ambanivohitra hoe ah, misy vola 50 mille hono ary fa mila manatrika an'ingahy Zatsy, candidat Zatsy. Lasa daholo mihazakazaka. Tampotampoka eo, tonga ny importation-na vary, 20 bateaux. Reto atao ahoana zany? Ahoana zany concurrence matanjaka be zany? Tsy possible mihitsy ny varintsika amidy amin'izany prix zany. Tant pis. Satria ianao tsy nahay nandefitra. Mije- andeha hijery olona manao kawitry, candidat manao kawitry, izay fotsiny no asehany anao ao. Gaga zany hoe, fa maninona manao copie coller ohatran'izany olona anankiray e? De lasa koa izy mandihy manao ohatran'ny Andry Rajoelina kawitry koa hoe za koa anie mahay mandihy e. De le olona misy mitehaka mijery ary kanefa tsy fantany io ny gourou, io ny olona hihinana azy rahampitso, goaoaoa tonga de raha mampadango. De ty olona miteny amin'ny fomba mivilana rehetra ity fa mahay manambitamby, mahay mandainga, mahay mandrotsirotsy. no tian-dRamalagasy. Tandremo! Tandremo! Ahoana moa izy le rangahy zay? Aleo lesy inona ny tady kirarony eo fa rehefa voadoniny reo ve tsy ho fay e? Na vahoaka tsy fay zany. Rehefa dépendant izy de hitady an'iny foana. Venez hozy izy 50 000, 50 000, de iny fa manaraka. Ah, i Andry Rajoelina kosa tsara fanahy fa meny trano le tery ananiny. De eo fa roboka daholo izy mianakavy. Meny trano bongo eto amin'iny le olona, Rajoelina manao building be firy. Hoe ianao no mamboly ny varinao ery, il suffit Rajoelina manafatra 20 bateaux, de efa mihinana tsy haiko ohatrinona le calcul teo. Tsy mifanaraka taminao izy e. Ianao no nandray ny 50 000. Ka manao kitranatrano izy Pinocchio a. Satria ny antony de izy mianakavy ihany no mifampatoky ao amin'ny resaka réseau, izy mianakavy ihany no mifampatoky ao amin'ny resa-bola. Hitanao, diso ianao Zakasoa Ravi. Ny olona rehefa namanareo dia tsy ataotaonareo toa an'i Richard Randriamandrato sy ity BM ity. Richard Randriamandrato tompoko namako. Niaraka tao anatin'ny cercle de réflexion zay, za sympathisant, fa mety tsy fantany akory, tao amin'izany atao hoe CERES, niaraka tamin'i José kely. I BM tompoko dia tena lazaiko anao hoe tena namako ary efa tsy indray mandeha no niteny teto Zakasoa Ravi hoe lany fotoana satria décevoir anah iny ramatoa iny. Tiako hazavaina amintsika izany hoe zay momba an'io Richard Randriamandrato io, fantatro io. Tiako lazaina amintsika izany dia izao hoe ny fandraisanao an'le 50 000 francs na le 25 000 tany an-tanan'ny olona izay manome azy anao, nanomboka teo ianao no vita fa tsy rehefa hoe niakatra le vidin'le vary amin'ny fanafarana azy na hoe varinao midina ny vidiny, aleo avadiko e, ny varinao midina ny vidiny andeha amidy, teo anao vao tonga saina. Non, vao nandray an'le 50 000 ianao tompoko de efa teo ianao nivery. Ary rehefa le nitaomina tamin'ny bus ianao nifidy impolo de efa teo koa ianao nivery. Ny tena marina de zao e. Maro ny tsy valahara ao anatin'ny politika malagasy. Maro ny tsy vanona ao anatin'ny politika malagasy. Tsy reraka ny mamerina anareo miteny eto hoe sacrifice iray no ataoko eto hoe tsy intéressé amin'izany politika izany aho, poste politique izany. Tsy haiko aniriana any, tsy fantatro aniriana any. Andriamanitra mahalala ny ho avy. Fa raha tsika miteny izao, hoe za ve andeha nomena, ary zany koa tsy hisy e, hoe andeha nomena Andry Rajoelina hoe minisitry ny commerce, mety mba ho vitako manko zany, na minisitry ny énergie, vitako ihany koa zany. Communication, vitako ihany koa zany. Fa ny olana de zao, efa fantako zao ve fa groupe-na mafia hanala baraka anah? Inona ny zavatra hitranga rehefa hiteny Andry Rajoelina hoe ty monsieur le ministre raha ataonao? Any amin'ny halatra io zany, de hanaiky aho ve? D'autant plus, rehefa nanomboka 14 taona, ny zavatra napetrako tao anatin'ny saiko de zao, jamais jamais hisy olona hibaiko ahy amin'ny asako. Zay no nahatonga anahy indépendant foana. Je n'ai jamais cherché à avoir un patron. Sarotra ny fandidiana. Mombana trophée. Taloha zany de misy olona tena manao an'io. Indrindra ireto mpitondra tsy matoky tena. Mpitondra orinasa tsy matoky tena. Ianao zany à partir d'un certain niveau an, tsy hay mihitsy hoe aiza no azahoan-drahalahy an'le information fa mahazo dossier ianao, alefako kely fotsiny an, fa ny mahalala de betsaka ny mahalala an'izany. À partir d'un certain niveau zany na hoe certain chiffre d'affaires dia mahazo courrier ianao. Invité any à Londres ianao handray ny trophée ohatran'izao de misy titre be dia be ao le izy sy ny karazany. Misy hoe meilleur manager de l'Afrique, misy hoe meilleur jeune manager. Misy an'ity ris- ty ty zavatra ty ary io tena tsy afenina fa mampidi-bola be io zavatra io aty an-dafy. Iny le événement anankiray iny fotsiny tonga de possible le groupe mampiditra hatrany amy 500 000 euros. Ary iza ny kil tena betsaka amin'io? Net an! Iza ny tena kil betsaka amin'io? Ireto mpanao culte de personnalité. Le reto le olona en panne, en manque de notoriété. Ary ireto olona dedadedaka. Nisy nahita io zavatra io. Nanomboka tany amin'ny année 75 tany no niaingany io business io. Fa c'est très très lucratif an. De zao. Mamorony dralahy trophée de zao, trophée de zao, trophée de zao. De ohatrany hoe tena organisme international reconnu satria le anara le anaran'le le organisme pompeux be. Ohatra hoe mondial trophy. Ha enjana be zany an, anarany zany fotsiny. Naka inspiration an'ireny le festival de Cannes reny dralahy. Fa reny honnête et sincère. Any amy cinéma tsy miadaladala zany. Fa ty zavatra ty film. Samy imbécile zany ny ao amin'io salle io. Ary samy manipulé. Manipulateur, manipulé. Satria le olona zany rehefa hoe azonao zany hoe invité any Londres hono ianao. De misy trophée atolotra anao. Allez voir. Io invitation io ça vous coûte tant. Ary ilay trophée en question ça vous coûte tant. Taty aoriana raha moa de nisy mihitsy ny université virtuelle afaka manome diplôme fopla. Efa ela vao nisy naraka io taty andafy. Be dia be ny voatsoka tamin'io taty an. Fa io mbola miasa io any Afrika. Zao kosa aloha avahako eto. Ny fanendrikendrehana hoe diplôme fopla. Zay ny tsy resahako an'iny mihitsy. Vérifieko le izy. Ohatrany hoe mandoka olona fa aleo hijanona. Tsy mety satria ohatrany manahirana satria ny palan-drahalahy raha tokony atao. Ka izao fa ny marina marina ihany. De zao, io trophée io zany hoe ianao no mividy azy ary votre présence pendant le la réception est aussi payante. Jusqu'à hatramin'ny hoe fandriana atorianao de teneniny hoe ato amin'ny hôtely zao 5 étoiles ny réception mandeha par option le izy fa mahatratra hatrany amy 4000 euros ny engagement am'izany pour 2 jours ary ny vidin'ny trophée minimum 3000 euros. Tokony ho fantatritsika malagasy fa ny trophée takan'ireny dedadedahany Andry Rajoelina ireny dia novidiny Andry Rajoelina. Azo vidiana ireny. De anjaranao fotsiny mifidy an'le mpanome hoe crédible ve ty mpanome ty sa tsia? Crédible ve ty sa tsia? Zay. Dikany hoe ohatra zany le olona zany hoe mondial trophy, sao de camel trophy crédible an. Misy anarana ohatran'izany e. Association exemple le malgache supposé champion du monde mathématique en 2020. Iny indray aloha tsy azoko iny Carl Ricardo Tolojanahary fa iny concours international amin'ny champion championnat du monde amy mathématique iny an misy iny fa tsy iny indray raha tsy hitako le organisateur sy le na le certificat azo avao an, tsy afaka mi-cautionner an'le zavatra lazainao aho fa ny concours mondial sinon international amy mathématique misy, misy pratiquement tous les 2 ans izy io raha tsy diso aho. Fa zay, ay teneniko anao zany hoe azo vidina io, de tena vidina tsara, payenao vola à partir du moment paye ny volanao de ok, fa tsy vitan'izay. Et c'est là où la couleuvre est souvent avalée. Maka pejy ry zareo am'ireny le am'le journal, am'ireny le magazine plutôt, na eny e na gazety koa, maka kely eo izy de alefany aminao, de avy le mpanao culte de personnalité hita lahy mivoaka tamin'ny Figaro ny anarako na Le Point. Nefa io culte de personnalité fotsiny, mandoko le organisateur mamoaka an'ireny article reny ary izy ihany no manoratra azy, de alefa imprimé ery de mamaky ianao, ka ity ara mivoaka amy Le Point ko ianao koa monsieur Rakotomalala manoro voana anay, zay tompoko pour que la couleur pour que la couleuvre soit bien avalée, bien gobée par vous, par nous, l'opinion non averti, zay zany mampahafantatra anareo aho zao hoe misy zany. Tamin'ny tenako mbola teo teo am-pitantanana orinasa, de nahazo proposition ohatrany zany, Malaisie, Hong Kong, Londres, rehefa hoe Londres ary io ry zalahy zalahy ihany no mahita ny tsy hay mety manana réseau izy any amy banky any an, de to ny mety olona manam-bola afaka mi-payer an'ity, raha tsy nao fa hoako rehefa tiany lamena trophée tonga de omeo fotsiny ko maninona ny tediavinao zany andoa vola amin'le izy. Hay ty zavatra ty, ty olona rehetra ty zany mahazo an'io, sasany misy an'izany hoe tampotampoka eo zany de tonga de zany koa ohatran'izany koa ny politika eo Madagasikara e. Mba hampatsaratsara an'le oui, misy victime be dia be marina ny teninao Karl, marina ka misy mihitsy victime be dia be, ma le misy koa zao a Madagasikara, de eo tampotampoka eo zany le banky mamorona hoe resaka lobbying zany, meilleur entrepreneur, jeune entrepreneur, lancena tam'izany secteur zany Andry Rajoelina, de ohatrany hoe ty bandy ty zany no tena henjana. Raha te hi-lancer olona ho tonga amy filoham-pirenena anao de anisan'ny moyen zany, de ny banky te ho tsaratsara amin'iny olona iny, de sady poussena iny satria olona, tafiditra ao anatin'le hoe tena lobbying zany am'izay fotoana zay satria tadidio fa zany banky zany tompoko de tsy maintsy miasa miara-miasa amy mpitondra surtout banque privée. Mba afahany mangataka kely hoe ah ianao mba efa any manko miverina le izy, zany hoe corruption passive le izy, fa lasa active rehefa tonga le olona satria eo amy fitondrana le olona satria ny antony de zao, any izy vao mangataka hoe mba azonay ampiakarina ve tompoko ny frais-na tenue de compte fotsiny ohatra, de efa miakatra iny eken'ny any anie io e, misy misy. Corruption zany an, zay tsy fantatrao malagasy akory fa avy any am paosinao io miainga ary normal le fanjakana raha manankarena, le mpitondra mpanjakana raha manankarena. Satria rehefa mi-proposer an'izany le banky, ny ankabeazan'ireo banky rehetra ao ireo, ankoatra ny BMOI dia gestion na na comptabilité souple fa tsy rigide. BFVSG koa ankoatran'ireo. Za zany tsy mi-accuser ny BO aho, tsy mi-accuser ny hafa koa aho, fa anjaran-dRareo no mahalala hoe qu'est-ce qui se passe chez nous. Zavatra tsy hitanao, efa mipetraka ao anaty relevé de compte-nao le izy ny hoe oay le aza an! De enao mieritreritra hoe ah tsy, mbola tsy olana zany e, zay 2000 francs ve no niakatra tamina resaka tenue de compte inona ny olana? Mais il y a une chose que tu oublies, dans une banque, il y a combien de souscripteurs? Il y a combien de firy ny olona misoratra ao amin'io banky io? Oui. Ianao mieritreritra hoe 2000 ariary fotsiny ity, fa 10 000 anie zay. De raha 25 000 izy ny ao de ohatrinona zany? Hein? Trophée, trophée. Misy rangahy zay, ny Rado Rafalimanana, champion amin'ny fividianana trophée. Ao amin'ny Secren dia feno. Jereo isaky ny fanjakana ireny e, Chrome sy ny karazany hoe avy eo rehefa mizesta amin'ny zafikely any aoriana any, papa nahazo an'ity, nefa papa, jusqu'à hatrany le mensonge an! Nefa papa nividy an'io zavatra io, vidian'i papa io. Inona ny angalana an'ireny le grand, ino ty le kintana be, j'ai passez-moi le mot s'il vous plait, le le amin'ny voninahitra ity e, c'est pour qu'on montre après. Kanefa zao, ny azahoana an'iny de surtout mba tsy ho voasambotra rahampitso hoe respecter-na fa za anie manana an'ity e, tsy azon'ny lasamborona aho, zany hoe tsy maintsy arovana zany le réseau mafieux. En dehors-ny, de mody asiana olona madio ao anatin'le film, tahaka ny hoe ry Tso Randriamifidimanana, de mody asiana hoe artiste reconnu, tsy fantako daholo ny anaran'ireo. Grand croix, merci. Fa raha jerenao, fa inona ary nataon'itony vazaha tony nazahoany an'itony? Trophée, mari-boninahitra. Fampiaro ao izy menakavy ary marina ny teninao. Izy izy teo misy niteny hoe mazava zany fa rehefa akamanao dia tsy avoakan'ny marina. Diso zany teninao zany Zakasoa Ravi aza. Io indray le manao harcèlement, le manao fixation. Zay zay le problème-ntsika malagasy a. Indrindra en mathématique, oui. Fields no récompense ambony indrindra internationalement. Oui, nampandavina frais tam'le izy satria ianao ampanaoviny concours eo de concours fopofopony eo, de iny ianao nanao an'le izy de niditra am'le izy de avy eo anina anina eo, ka le izy tsisy valeur-ny akory. Any tsika zany amin'io. Asi- iny le de asiana lanonana ofisialy. De avy eo tonga tokoa voatsoka ry zalahy rahampitso, de tsy azonao samborina le olona satria manana an'le voninahitra. Ny alohan'ny hanomezana an'ireny voninahitra ireny de mba lazaina ary mba fantatra hoe inona no nataon'ity olona ity. Misy enquête. Tena goavana tompoko ô. Oui. Raha ny tenako zao takany ampanetren-tena ny tenena an'izany an. Raha ny tenako zao aty andafy aty dia tsy azo an'izany. Satria inona ny antony? Be loatra le tsy hoe be loatra fa misy olona le manaratsy ireny dia tsy maintsy ataony ankety amin'ireny dia rehefa vita zay vao hoe mérité-nao fa ndao fa mena an. Tsy haiko akory ny anarany. Fa tamin'izany andro manko ni-proposer-n'ny ray aman-dreny raha litera ny tenako. Ndao lesy elah omeko fa elah anie zanako lesy maninona, ny olona ary lesy omeko fa elah ve lesy de tsy maintsy, inona ary ty toetra, za hoa tonton aza amenao an'izany aho, tsy mendrika an'izany aho an, tsy mendrika an'izany aho an, tsisy n'inona vitako tamin'ny firenena hoa. Tsy le ity lesy tena hafa samy vahoaka. Non, tsisy tsy mi-meriter an'izany aho an. Ny ahy zao tena teneniko anao, Nenitsoa Andriamifidimanana zao de hitako hoe mérité izy. Nitaiza tanora izy teny Sabotsy Namehana amin'ny rugby. Président ny tennis izy, izy no ni-investir lany vola tao. Nga Rasolarijaona, paix à son, paix à son âme, un de mes meilleurs potes, un grand frère. Inona ny soa nataon'izany ho an'ny firenena? Président ny tennis tao ihany koa izy. Taty andafy taty nanao tournée taty zay, ny volany no lany, avy any am-paosiny tompoko. Andeha hamonjena olona any Beauvais. Tao lesy hanao cotisation tsika mitsam ozy tadidiko tsara. Zay mirahalahy, tomobiliko nentina tamin'izany fa tsy nandeha métro. Ao lesy omeko lasantsy ialahy fa zao lesy fa any, ino ary ty ataonao ty razoky a? Ohatran'ny hanala baraka ahy koa ianao. Zany no tokony hahazo an'ireny. Fa tsy ity olona ananan'ny olona doute rehetra rehetra ity. Ka tian'i Andry Rajoelina mihitsy io resaka trophée io, tena tiany io. Le meilleur DJ de Madagascar. Nefa lery na mikosika ara tsy tsy mahay. Nareo anie no miteny hoe DJ Andry Rajoelina, non. Animateur de soirée izy. Tsy mahay mi-mixer akory iny Andry Rajoelina iny. Mba mila fantatrareo koa za koa zany. Animateur izy, izy le mitatatata hoe vous êtes là, ouais, vous êtes là, ouais. De Krizana no mikosika ato aoriana. Na iza le bandy any Tamatave ty? Krizana, paix à son âme koa. Fa tsy i Andry Rajoelina no mikosoka tompoko. Vous êtes là de zay ny zay le ry animateur ary zay io ataony antsika amin'ny firenena io. Manafatra artiste izy tompoko. De playback io. Avy eo le gasy eo vao tonga saina hoe Ary le artiste tokoa anie, ah Big Joe mbola tsy tamin'izany ka, fa le misy bandy zay any any Tamatave any tany La Réunion izy taloha, akamany zany hatramin'izao, fa akama mahafinaritra, DJ Kani, merci, ary milay ty Guy Romuald ty an, merci bainina an, DJ Kani. Asa raha tadidin'i Guy Romuald ny soirée antsika tamin'izany, ny nenaha indray izany tamin'izany Tana by night. Nahatadidy an'izany mihitsy aho tao amin'ny, non Tana by night anahako Andry Randrianarisoa en 1996. Non, za ny tompon'ny Tana by night Andry Randrianarisoa tao amin'ny Panorama. Fa ny an-drahalahy ary amin'ny Carlton foana. Fa ny anay manko tsy omba anay Carlton fa Panorama feno salle efatra. Dia ambakatry Krizana ny organiser an'izany. Tamin'izany zay tsy hoe niasa fa nanao animateur tao amin'ny radio Tsikavao. Zay ifampizaraiko aminareo hoe tena tian'i Andry Rajoelina ny resaka trophée, tian'i Andry Rajoelina ny zesizesta sy ny karazany. DJ Kani koa niaraka taminay tao amin'ny Tana by Night, Guy Romiel. Anontanio izy hoe marina ve fa Fleury Rakotomalala mahay mi-mix hoe il va vous dire, il va vous dire, c'est mieux. Dia ny azy live, ny an'i Andry Rajoelina live ny azy fa ny antsika Tana by Night. De Big City Night indray any Zaki Zaid. Dia zay aloha ny androany an, fa zany trophée zany an, tsy tokony hisy hataitra zany fa vidiana. On peut se la raha androany raha androany aho zao no hividy hoe hoe andeha hividy ahako trophée hoe meilleur chroniqueur live Facebook de vita zany. Aza atao mi-organiser an'izany, manangana association tsotra eo, de tonga de atao de vita. Fa ny nandra ihany no voafitaka zany hoe satria iny ianao zany amidin'ny Andry Rajoelina lasaka be loha e. Hoe ty aho nahazo an'ity trophée ty de hitanareo, de hitanareo, de hitanareo de iny daholo ry nao fa fa mitehaka hoe milay kosa rangahy ty président ty e. Mandra-pihaona, veloma daholo an, alefako aminareo ty hira ity an, mba ahafahantsika mifandinidinika mieritreritra daholo amin'ny zavatra tokony atao. Mba tiako ty hiran'i Rija Ramanantoanina ity manko ary atolotro ho an'ireo namako rehetrarehetra, ireo akamako tsy ankanavaka ary mandra-pihaona tompoko. Na DJ Kani bandy mahafinaritra iny ka tsy na niara-niasa tamin'ny Andry ary izy an, tsy non, c'est un bon gars. Tsy hoe rehefa miara-miasa amin'ny Andry akory de olona ratsy daholo. Mandra-pihaona, DJ Kani zavatra bandy mahafinaritra izy, c'est un mec comme ça, ça je vous dis. Na MC Krizane na ohatran'izany koa. Tamin'izany ry zalahy iza le mpivarotra manana trondro ery amin'ny route-n'ny aéroport niaraka taminay an, adinoko ny anaran'ilay bandy iny. Fa anankiefatra zay no ni-organiser ny Tana by Night. Zay, ndao ary an, mandra-pihaona tompoko. Tiako havaly anao Zakasoa Ravy, tsy haiko ianao na tena hoe professionnel amin'ny ahoana amin'ny mixage na hoe DJ zany an. Fa miangatra kosa ianao raha miteny fa DJ Kani tsy mahay an. Tany La Réunion izy an efa ni-occupé boîte anankiray an, ary nandeha mihitsy io boîte io. Diso koa ianao raha miteny hoe Big Joe tsy mahavoa an, fa anisan'ny DJ mahay sy mahavoa Big Joe. Sahako miteny anao an'izany. Ary isaorako ny mpandahatra tamin'izany andro izany, samby akamako ireo. Ary tena tsy afeniko fa na ny tenako izao ary naka expérience tamin'ireo, tamin'ny resaka DJ zany. Satria mba tia nanao an'izany animation zany koa ny tena tamin'izany andro. Ndao ary an. Oui, manana DJ tokoa ny ny akama, MC Mike. Manana tsika, mahavoa koa zany. Ary manana koa tsika an'ilay anankiray izay adinoko ny anarany fa zay zao no manomboka hoe lancena koa mamy angambany izay aty Frantsa aty. Nampandihy olona efa 600 mahery zany tamin'ny organisation nataon'ny akama, nandihy daholo ny olona ary saika tsy hisaraka mihitsy ary any amin'ny alina fa ny tapage nocturne no nahatonga nanajanona anazy. Itenenako anareo fotsiny hoe rehefa misy zavatra organiser-n'ny akama, mba tongava ihany fa tsy haninona ianao. Tsy voatery mandoa vola ianao amin'izay. Nambarako taloha. Nindramiko ny hira hamerina indray ireo ora mamy niainantsika. Na lavitra tsy hita na eto na ny ampita, ianao dia hira kanto no ifahatsiarovantsika. Marotsirotsy ny alina, namako maraina, tsy foiko ny hariva ny hira. Hira ny finoana ilay fitia, saika natory tsy re. Toky ny namana tsy saradia, toky ny tsiky sy hery. Eny hira manao sy haiko, iombonantsika ho Eny hira no salako, ny tsy Grand earth has quaked before, moved by the sound of his voice. The seas that are shaken and stirred can be calmed and broken from my regard. Firifiry kay Paris Manchester City eo azafady e? Za nanome 3-1 na 3-2 amin'ny Paris. Ndao, mba milazao. Through it all, through it all, my eyes are on you. Through it all, through it all, it is well. Through it all, through it all, my eyes are on you, and it is well with me. Far be it from me to not believe, even when my eyes can't see. And this mountain that's in front of me will be thrown into the midst of the sea. And through it all, through it all, my eyes are on you. Through it all, through it all, it is well. And through it all, through it all, my eyes are on you, and it is well. It is well. So let it go, my soul, and trust in Him. The waves and winds still know His name. So let it go, my soul, and trust in Him. The waves and winds still know His name. So let it go, my soul, and trust in Him. The waves and winds still know His name. The waves and wind still know His name. What a friend we have in Jesus. All our sins and griefs to bear. What a privilege to carry everything to God in prayer. Oh, what peace we often forfeit. Oh, what needless pain we bear. All because we do not carry everything to God in prayer. Heavy trials and temptations, is there trouble anywhere? We should never be discouraged. Take it to the Lord in prayer. Can we find a friend so faithful who will all our sorrows share? Jesus knows our every weakness. Take it to the Lord in prayer. Are we weak and heavy laden, covered with a load of care? Precious Savior, still our refuge. Take it to the Lord in prayer. Do your friends despise, forsake you? Take it to the Lord in prayer. In His arms He'll take and shield you. We will find a solace there, and you will find a solace there. Thank you, guys. Yeah. Thank you, guys. Yeah. Amen. Misaotra an'Andriamanitra isika nahavita ny émission antsika androany ary manome fotoana antsika raha sitrapon'ny Tompo a. Mety ho ataoko rahampitso hariva ny fandaharana amin'ny alakamisy hariva na ataoko zoma hariva, fa rahampitso a de ny alakamisy hariva manana fotoana lehibe dia mety tsy hoe mety fa tena tsy afaka alakamisy hariva. De ataontsika rahampitso na zoma hariva zany ny tokony fandaharana alakamisy. Tiako ho fantatsika mianakavy ihany koa fa amin'ny lahady no ho avy eto amin'ny tokantranoko azafady tompoko ny transitaire hitondra ny entana rehetra ho alefa ho an'ny Toliara. Efa mahatratra une tonne mahery izy ireo a, une tonne 500 mihitsy aza, alefa any Madagasikara ho an'ireto mahantra mba ahafahan'izy ireo manomana sy mba manana noely miaraka amin'ny akama. Ary lahady no amin'ny lahady zao fa ho anao zany zay mahatsiaro tena fa akama, ho anao ny contribuer tamin'le letchi tamin'ny anniversaire-ko iny de afaka tonga eo raisina an-tanan-droa ny sakafo de samy mitondra zay hohaniny amin'ny 11 ny fotoana, de amin'ny 4 tsika mba mirava daholo na tahak'izany satria mbola ndray olona hafa indray ny hariva, ny lahady hariva. Ary ny alatsinainy sy ny talata, ny lahady aloha zany dia direct amin'le mouvement io, ary ny alatsinainy dia tsy misy isika, ny talata hariva raha tratrako araky ny fiverenako, satria tsy ho eto an-toerana ihany koa ny tenako ny latsinainy sy ny talata, fa talata hariva vao tonga, dia zay no ifampizarako aminareo aloha zany hoe samy mitondra ze zakany eny sy ze tiany sotroina sy tiany hohanina, ny rongony sy ny cocaïne ihany no tsy mety fa ny whisky azo atao, ny gros sigara azo atao, misy ato afaka manome anareo ze mifoka sigara fa tsy cigarette ny tenako, misy sigara ato maromaro, afaka tonga nareo ce sera avec plaisir, de zay angambany. D'accord? Mandra-pahaona samby tahian'Andriamanitra isika. Aza misalasala hoa ianareo mi-participer tamin'le le tsy ho tonga fa tsy hanononako anarana eto zany an, fa vous êtes vous serez les bienvenus. Ianareo ze hisy surprise maromaro amin'io satria misy akama vaovao tsy maintsy ho resahana, tsy hoe ho resahana fa tsy maintsy aseho antsika mianakavy, ho hitantsika satria vonona ny hiseho vahoaka amizay ry zareo ao anatin'izao fotoana mamaivay izao, dia tsara ho fantatritsika izany ary am'izay ora izay koa no ahafantaranareo hoe ary toy ny olona itony toa hitanay tany amin'ny Ravalo tamin'izany andro, zay no tenenako aho hoe tsisy olona ratsy fa ny lasitra iangany no mety maharatsy azy rehefa hitantsika izy fa tsara na nanao hadalana ary izy, ary indrindra indrindra tsy hadalan'ilay olona anie ny mandeha tany fa voafitaka e. Convaincu convaincu izy amin'ny lalana andehanana takitony ary miseho zay izy ary tsy olana aminay zany ary ho avy zay. Fotoana zany io ifandraisana ary ifankalalantsika amin'ireo olona ireo. Amin'io ora io ihany koa no ilazako aminareo hanaovana karazana hommage an'i Samia. Rehefa akaiky aho tsy atao hoe tompokolahy. Samia Rasta, raha tianareo fantatra dia efa tany amin'izay tena hoe nianatra tao amin'ny Rabe, dia izy teo amin'ny fahasiny teo, teo amin'ny Big Bazar moa fiantsoana an'io. Tao ry zareo no mipetraka. Dia ny tena moa tamin'izany tia hirahira itony dia tamin'izany dia efa nampireven'i Samia an'izany atao hoe reggae izany ary tamin'izany izay dia efa mpinamana. Taty aoriana rehefa lehibe ny tena dia nanatona anah i Samia dia notaritiny aho koa namorona an'izany atao hoe Fizamami izahay. Za miresaka aminareo io anisan'ny fondateur ny Fizamami, fikambanana zanak'i Mahajanga mitambatra. Hanao hommage azy tsika satria ny antony tena nama tena akaiky anah izy io ary akamako io, maro ny souvenir tsara niarahanay mirahalahy na niarahana tamin'ny Fizamami zany an, fanaova- amin'ny alalan'ny fanaovana asa soa foana zany. Ary tena fotoana koa zao ahafahana miteny sy misaotra an'izany atao hoe général Noël zany an, fa anisan'ny ray aman-dreny tena nitahanay zany an tamin'izany andro, ary matoa Fleury Fleury Rakotomalala tsy voasambotr'i Andry Rajoelina mihitsy dia anisan'ny niteny anahako général Noël hoe zandry a, ndany ianao mandeha fa sambotrin'i Andry Rajoelina ianao amin'ny zoma. Zandry a, ndany ianao mandeha fa samborin'i Andry Rajoelina ianao rahampitso. Ndao ary. Veloma daholo tompoko, mandra-pihaona tompoko. Samy tahian'Andriamanitra.